ampifaliana ry avana malala nyzontsika miona toy zao mifampizara mofinaina mihainy tenin'andriamanitra indrany koa dia ho aminareo izay olona voantso malalo amin'andriamanitra ray sy voatahiran'i Jesosy Kristy ampitomboana ho anareo nie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Sabotsy 5 oktobra 2020 ivanjinantsika aloha hevitra hoe miavao amin'ny tompo ny mpino. Andeha ry havana ide resaka kalazan'Andriamanitra isika. Lehibe Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra. Ao tanàn'Andriamanitsika ao tendrombohany masina. Avo mahafinaritra fifalian'ny tany rehetra ny tendrombohitra ziona eo amin'ny ilany avaratra. Tanànan'ny mpanjaka lehibe Andriamanitra ao an-tranon'Andrianao dia nanao izay ahafantarana azy ho fiarovana avo. Amen. Baba
hivavaka isika. Andriamanitra Andriamanitra mpahary ianao, mankalaza sy midera me voninahitsy narinao masy izay. Tompo, mahatsiaro teny izay fa mpanota ko mandaliko eny antsehanao, miaiky ny fahatsoanay, mamindraha fo aminay ary mamelany elikay. Fanamaso midira ty anatinay, eny manjaka amin'ny fianonany teninao, ka namafisy anay avozanay amin'ny finoananao, ka tonga anay olom-baovao tokoa ho fanomponanao. Anaran'i Jesosy Kristy le mpanavao anay, naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity ravana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Apokalipsy 2:20 ny 9 ka hatramin'ny 15. Ivako toy izao anaran'i Jesosy. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho, fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerusalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo iona amin'ny vatiny. Ary nareo feo mahery avy teo amin'ny seza fiandrianana aho nanao hoe, indro taberina kelin'Andriamanitra eo amin'ny olona, ary izy hitoetra ao aminy, ary ireo olony ary Andriamanitra nitoetra eo aminy dia ho Andriamany. Ary ho fafana ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsy hisy fahafatesana intsony, sady tsy hisy alahelo na fitarainana na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Fa hoy ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, indro havaoziko ny zavatra rehetra, ary hoy koa izy, soraty fa matoky sy marina ireo teny ireo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao trany ny fiadanana, amin'ilay Jesosy Kristy manavao antsika amin'ny fiainantsika isan'andro. Mofinaina resika teo ravana ny Apokalipsy 2:20-15 dia milaza ny amin'ny Jerosalema vaovao izay ambarany sy nosoratany Jaona. Tsapa amin'izany fa Andriamanitra dia manao fahariana vaovao arak'izany ambarany tenin'Andriamanitra, izany hoe manafoana ny faharatsiana rehetra. Izany ravana, manafoana ny faharatsiana rehetra. Fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny ranomasina dia tsy misy intsony, hoy ny 9. Ny filazana ny tsy fisian'ny ranomasina intsony ravana dia midika fahafoanan'ny faharatsiana. Ny maty rehetra hiala avy eo an-dranomasina ka ho any amin'ny fiainana marak'izay. Milaza zany fa ao amin'ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao dia tsy misy faharatsiana, fanenjehana, eny fahafatesana aza. Foana ny heron'ny faharatsiana sy ny fahafatesana izay fahavalon'ny fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy Kristy. Fa izay rehetra izay tafiditra ao amin'ny lanitra sy ny tany vaovao dia tsy hanana ny heron'ny fahafatesana fahefana intsony. Foana ny faharatsiana sy ny fahafatesana. Zao koa ravana, Andriamanitra manao fihariana vaovao io dia zao miara-monina amin'ny olona. Indro taberina kelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona, ary izy hitoetra ao aminy, hoy ny 9. Amin'ny fomba telo samihafa eto ravana no ety nilazana ny fanatrehan'Andriamanitra. Taberina kely mariky ny fanatrehan'Andriamanitra, izy hitoetra ao aminy, izay midika hoe Emanuela na amintsika Andriamanitra. Ary ireo olona teny fampiasa amin'ny fanekena. Andriamanitra manatrika sy miara-monina amin'ny olona ka manavao indray ny fanekeny amin'ny vahoakany. Dia izay rehetra mino sy vahoaka nofidiany. Manatrika sy miara-monina amin'ny olona no hariany, hanana fiainam-baovao Andriamanitra. Midina amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Andriamanitra mba hiara-monina amintsika. Ry havana malala, meteza hiara-monina aminy. Ary zava-dehibe izany fandraisanao ny Jesosy Kristy io. Izany fiariana vaovao ataon'Andriamanitra anao indray, ny amin'ny fihetezanao hiara-monina amin'i Jesosy Kristy. Saino izany ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza fa Andriamanitra dia manao fahariana vaovao mandrakariva, ka manafoana ny faharatsiana rehetra, ary dia miara-monina amin'ny olona koa ao amin'ny fahasoavana, ao amin'ny fiadanana. Tompo, manolotena ho anao izay ary manavao ihany koa. Ka miaraka aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tao io ny faharoran-tenanay ho anao amin'ny fiainana famonjena ataonao anay. Tompo, tao io ny firenenay, esaony nosonay, homba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonao ireo marary. Ampirezanao ireo manamanjo anohanao ireo marefy olona koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tao io ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, fikasana tsara rehetra. Mivavaka dia tao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay, ilay mpanavao anay, efa nitsangana tamaty koa, ary nampiandrinay nivavaka manao hoe
ranay eo zay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'io zay anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay zay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavana ny tsodrano natolotra anao naran'i Jesosy Kristy. Ho amin'Andriamanitra rehetra iray finoana anie ny fiadana sy ny fitiavana mba mifitokina avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra re omba zay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.